Atolotra anareo indray izao ilay tantara mitondra lohateny hoe Garabola. Hovelomin'i Solofo, Tojo, Jasmin, Simonety, i Aina ary Sahondra. Ha! Tena mahamay izy izany an! Izany ve tsy efa hisy 34 degré? Any ho any mihitsy. Hono ary Neny a! Fa angaha moa tsy maintsy ho aty Majunga no alehantsika? Fa ahoana? Koa mafana be ko. Humm, mitovy daholo ange rehefa plage e, rehefa morontsiraka. Na dia izany aza ry Neny a! Tena marary be mihitsy aloha ny lohako hatramin'ny nahatongavantsika taty e! Ka tsy afa-manoatra tsika fa na hianandrefana na hianavaratra na hianatsimo na hiatsinanana dia mitovy daholo ny hafanana. Sady mahavoan-dry koa hoe tsy mba mandeha milondrano e! Nenah anie ny rivo-dranomasina fotsiny no ilaiko hozy ny dokotera e! Humm! Leo be ary Neny a! Efa milomano indray mandeha dia efa ampy ahy izay. Sady za koa anie tsisy namana e! Sy koa maninona anefa izany e? Raha mba taty ry Nirina sy ry Joely dia mba nety. Fa za rery ve dia neniko e! Kamo aho ka! Ankafizo moa e, mba ataovy izay mahafinaritra ny saina fa aza atao izany. Eny e, marina aloha izay fa hono tokoa an! Nanahoana tokoa izany fahasalaman'i Neny hatramin'ny nahatongavantsika taty? Izy aloha efa hita mihitsy hoe nisy fiovana. Tena tsara mihitsy ilay rivo-dranomasina fa tena marina ny torohevitr'ilay dokotera. Sao dia vola ariana fotsiny mantsy. Tena tsambako hoe efa nihatsara. Dia hatramin'ny oviana moa izany tsika no mijanona aty e? Raha ny tokony ho izy aloha tsy tokony hihoatra ny 2 herinandro. Fa izany hoe arakarak'izay fahafahantsika ihany koa. Ko neny ohatran'ny tamana be ko. Za aloha tena tiako be le izy e. Ko za tsisy namana dia te hody ary neny e. Aty koa mba milamindamina ny saiko satria tsy dia misy zavatra eritreretiko loatra fa mba arak'izay hoe maka aina no aleha aty. Andao amin'izay ary aloha hanao goûter fa tsy efa ampy ve izay nipetrahantsika teto amoron-dranomasina teto izay e? Marina mihitsy akia izany a! Ity mandeha tongotra amin'ny fasika ity koa anie hono tena mahasalama be e! Ohatry ny hoe voahotra daholo ny any amin'ny faladianao rehetra rehetra any. Fa mandreraka ilay izy ko! Tsy ko tsy maninona rehefa mahasalama ko! Eh! Azafady kely! Tsy anareo ve ity telefaonina ity? Oay! Tena telefaoniko ito! Hay! Misaotra betsaka ry tovolahy. Fa ahoana no manary entana ohatr'izany ry izy mianaka? Ka za koa ary mba gaga hoe taiza ary nametrahako an'ity? Ka nareo mantsy tazako tetsy amin'ny plage tetsy ankeo dia vao nitsangana nareo ohatry ny za sendra nandalo a! Dia hitako teo ilay izy. Tena misaotra betsaka anao, tena tsara fanahy ianao an! Ihaja ny anarako. Hay! Vitsy mihitsy ny olona tahaka anao izao ry tovolahy fa tena misaotra betsaka. Tsisy isaorana izany fa nareo moa izany manao vacances koa aty? Ie, izany hoe somary mitsabo tena kely ihany koa ankoatr'izay. Humm, za dokotera ny asako fa ny ataoko aty mitondra marary, misy olona marary izay tsaboina aty dia tsy maintsy manaraka azy aty aho. Hay! Eny tompoko. Eny ary fa lozako nareo mianaka e, tandremo manary entana amin'ny manaraka a! Misaotra indrindra tompoko. Zaho indray aty vao manimanina an'ilay ranomasina teo ry Neny. Taminy ianao tsy nahay nanararotrako izao vao hoe manina manina. Koa ilay fotoana nipetrahantsika tany nge lava loatra e! Izay no nahatonga anà mora leo. Fa raha mba fohifohy ilay izy an! Tena natsiro be mihitsy. Ty koa nky ny tena mahalasa eritreritra a! Humm. Vao 2 andro izay no nahatongavantsika nefa ny ohatran'ny efa hafahafa sahady a! Zany ve? Dia ahoana zany? Ka zay no manahiran-tsaina ahy. Any aho salama, rehefa tonga aty aho marary. Izany hoe ilay rivotra any mihitsy izany no tena mahatsara ahy. Dia inona no tian'i Neny ho tenenina? Hoe hipetraka any ve? Asa! Inona angaha ny atao? Humm! Tsy mety amiko any ry Neny a! Nenà aty ihany no tiako. Eny e! Raha ny tiantsika anie dia hoe aty e! Kanefa raha ho aty nefa marary lava ary dia inona koa no dikany? Ka ny dokotera ve dia tsy mba hahita hevitra hafa e! Resahana araka izay. Sady ny fianarako koa ahoana? Raha mbola teo mantsy izao ny dadan-dry a! Na ho entiny any an-dafy aza vitany. Sy nenoneno koa olona efa maty no fisafisaina. Izay hahatsara ny fiainantsika mianaka aloha banjinina e! Harary fo amin'izany eo ianao. Ka mba hafa ihany anie akia izany misy vady e! Milamindamina ihany ny sainao. Misy namana koa ny dikany. Fa nga moa za tsy namana e? Eny e, namany ndry fa na izany ara tsy mahavita ny vitany ko. Andeha aloha fa sao dia misy zavatra ilain'i Neny. Humm. Mandehana fa sao dia tara ndry e. Allô? Hay ve ndry e? Fa ahoana? An? Voan'ny accident? Dia aiza ndry izao? Any amin'ny hopitaly? Andriamanitro! Dia manao ahoana ry izao? Hay! Hopitaly aiza aloha ilay izy e? Hay! Aleo fa ho avy ary aho e! Izao dia izao aho dia hiainga. Inona indray re izany zavatra miseho izany e? Andriamanitro o, tahio iny zanako iny mba tsy haninona. Tsy manana afa-tsy iny aho. Hay! Inona daholo re izany ny zavatra tokony ho entiko e? Hay! Tsisy ininona mihitsy koa ao anatin'ny saiko ao amin'ny fahatairako. Ss, aa, aleo rangaha tonga dia ho entina ny vola. Vola ihany aloha no entina dia rehefa avy eo an, miverina raha ohatra ka misy zavatra ilaina. Andriamanitra ô izany fahatairako akia nandray ny telephone ndry e! Toneo aloha ny fon'i Neny e! Za nge efa tsy dia maninona intsony e! Fa ny io ratra amin'ny tongotrako io no no tsabointsika. Dia efa natao radio koa aho fa tsisy inoninona ny vatako. Dia tena tsisy atahorana? Humm, tsy maninona intsony. Hay ianao moa izany ny fianakaviany e? Ie, za ny mamany. Hay. Humm, fa iza moa ianao azafady? Aa, nisy ratsy, nisy fifandonana izay teny an-dalana dia za no nitondra azy nakaty amin'ny hopitaly. Ianao izany nandona azy? Eny e, ny tomobilina nentiko no nandona azy fa. Ka mazava ho azy izany fa dia ianao aloha no tompon'andraikitra feno eto a! Mbola tsy fantatra izay vola lany eo. Tsy laviko ny teninao madama fa za tsy afaka mijanona eto fa ty aloha misy vola ray hetsy mba hikarakarana azy eo dia ty koa ny numéro telephone-ko sy ny numéro karatra dia apetrakako eto. Eny ary, matoky anao izay. Fa ahoana koa ky ny nahavoadona ny tôbila ndry a? Za ra mba gagako. Naka sisiny aho fa tsy hoe teny ampovoan'ny arabe akory fa le lehilahy iny an, tsy haiko aloha na mahay tomobile izy na hoe vao nianatra na hoe vao haingana izy no chauffeur fa dia voadonany teo fotsiny izao aho. Dia nitangorona ny olona teo izany nareo? Ie, vahoaka be no teo nanatrika teo. Dia satria nitrongo nitrosona tamin'ny tany, za ary efa nanao hoe tena maty aho angambany. Dia ahoana re izany izao ny fahasahiranantsika sy ndry? Tsisy mpanampy, tsisy inona fa dia tsika rery. Ka zany e tsy hoe marary mila andrasana ry neny e! Zavatra efa tsy dia maninona intsony aho, tokony efa hody amin'izay arany. Sa ve vidiako daholo fotsiny izay zavatra ilain-dry dia miantso ahy telephone fotsiny ndry rehefa misy zavatra ilaina raha ohatra ka hoe tsy dia maninona? Ie, izay no mety. Za koa aloha mino fa mety tsy dia hijanona ela loatra aty tsika e. Manao ahoana ianao izao? Manao ahoana dokotera? Ie. Ahoana ny fandehany? Mbola marary? Ah, efa efa salama ka. Fa eto amin'ilay tongotro ity izao. Io. Ao ao hoe esory kely ny lamba hijereko azy e. Io. Hay, ohatran'ny mbola marary. Manaintaina mihitsy. Tsy dia misy atahorana aloha ity fa vetivety ihany io dia sitrana ka. Ary le ao amin'ny tanana manao ahoana koa? Le tanana ohatran'ny tsy maninona intsony. Humm. Ity izany sisa marary anao? Le tongotro sisa manaintaina. Hay. Misy fanafody vitsivitsy ireto mbola tokony hohaninao a. Antibiotique hanafaingana ny fanasitranana. Mbola misy fanafody ihany ve? Humm. Hay. Hohaninao maraina sy hariva, iray isan'andro, roa isan'andro izany maraina sy hariva ity fanafody ity. Rehefa tonga any an-trano satria nareo izany izao mety rahampitso mivoaka angamba aorianan'ny visite. Hay. Ie. Izay ary fa ilaozako kely aloha e. Fa. Humm, misy tianao anontaniana? Ie, ohatran'ny sa ve tsy izy? Humm, fa ahoana? Ohatran'ny nisy toerana nahitako an'i dokotera zay a! Zany? K'zay mandehandeha be ny dokoterako. Hitanao eny rehetrarehetra eny mihitsy. Hono hoa, tsy ianao ve le tany Majunga? Oviana moa izany? Tamin'ny vacances teo. Ee, tany aho fa ahoana? Tena ianao mihitsiny. Za mihitsy no naninona e? Ianao ilay nahita ny telefaonina anay teny amoron-dranomasina. Asa raha tadidinao? Humm, nareo mianaka tamin'izay no nipetrapetraka teo? Ie. Aoka fa marina. Hay ve ianao iny e? Ie, za mihitsy iny. Ka nareo zany aty no tena misy anareo? Aty no tena misy anay ka. Nanao vacances fotsiny tany? Tsy hoe nanao vacances akory fa narary le mamako iny. Dia nasain'ny dokotera hoe mankany amoron-dranomasina mahasalama azy, milona amin'ny ranomasina sy ohatrohatr'izany. Efa tsy very intsony ny telephone taorianan'iny a? Tsy very intsony ka. Hay, eny ary fa mirary soa anareo e. Dia ilaozako angamba aloha ianao. Fa hono hoa raha mba mety raha mba soratana kely ilay fanafody fa indraindray adino hoe maraina atoandro hariva. Ao fa ampanaterako aho rehefa avy eo e. Eny tompoko. Ahoana akia za manambady dokotera? Fanontaniana koa any Neny Neny izany. Izany ko. Tsy mitovy amin'ny olona rehetra ihany ry Neny a. Mitovy ahoana e? Izy tsy hita hoe ahoana fa zavatra manahirana fotsiny an. Dia tsy mipetraka mihitsiny fa maneno ny téléphone, misy miantso, misy marary mafy na andro na alina. Izany an? Izay fotsiny mahakamo ahy. Dia reraka. Eny e, tsy mahagaga aloha izay amiko izany maha dokotera azy ko. Dia rehefa alina ny andro a, ka misy miantso izy, dia za rery no ato. Zany e! Kamo ery a! Fa maninona anefa raha maka mpanampy e? Ka izy ange ry neny tsy tia mpanampy e! Strict be koa izy amin'ny fiainana rehetra rehetra mihitsy. Lazany fa mitsikilo ny fiainana hono ireny mpanampy ireny, tsy mahavita zavatra hono, voretra hono, sy olona tsy tsy mety izy. Nefa rehefa lasa izy a, mangina rery aho zao neny eto zao zao mba faly ery aho. Ka mety ho mety hoe ndry mihitsy ne no tiany handray an-tanana ny fikarakarana azy e. Eny e, fantako izany, fa mba ilaina koa nge neny mba misy olona manampy e. Za izao koa no niavotako an'ity zavatra rehetra rehetra ity, za kamo. Koa mbola tsy zaza ray koa ve nenareo dia tsy ho vitan-dry e. Humm, kamo aho neny a. Dia tsy ao izany izy izao? Tsy ao izy fa nisy niantso teo. Zay nge mahakamo amle izy neny e! Dia ahoana izany nefa mba saika hampijereko ny tension-ko? Fa nga neny marary indray? Humm ohatran'ny mararirary izany ny lohako sao dia hoe miakatra ny tension-ko. Humm! Sambatra ity neny fa manana vinanto dokoterako. Ee izay aloha e! Tsy mandeha dokotera hafa tsony. Fa ny halako fotsiny anie akia ry Eliane rehefa misy havana dokotera ohatr'izao dia ohatran'ny hoe harary foana ianao. Sy tsy voatery kosa moa e! Ka le eritreritrako. Eny e, inona no arosoko an'i Neny aloha fa fahanan-dresaka eto fotsiny. Petrapetraha aloha. Humm, tsy hijanona ela aho izany loko. Mbola misy dia alehako koa nefa izay hijery tension izay fotsiny no niviliako e. Eny e, mipetraha aloha fa ndeha haka jus vetivety ary aho. Andray ry Eliane, niala tato an-trano aho mijery télé ianao. Miditra ato aho amin'ray sasany izao mbola eo am-pototry ny télé ianao fa ahoana izao e? Ko tsy hitako izay ataoko, za mangina rery ato ko tsy hijery télé ianao koa izany. Na izany ary ko! Dia aiza ve dia mandritry ny tontolo andro ianao dia eo amin'ny télé eo foana mba vavy lehibe renim-pianakaviana ianao? Ny trano amin'izany jere izao ve dia mba hety aminao e? Ka zay no mahatonga anah mba miteny anao hoe ndao hoa tsika haka mpanampy. Aa tsy tsy vahaolana mihitsy izany mpanampy izany amiko fa ianao an tokony hikarakara an'ity tokantrano ity, dokotera anie ny asako e! Fantatrao tsara ny olona mifanerasera amiko, ny olona miditra ato amin'ity tokantrano ity, ny birao fandraisako olona jere tsy alaminao nefa za nanafatra hoe alamino io. Ka tsy arako o! Inona ary izany izao zavatra vitanao teo hatramin'ny maraina? Ny trano nialako teto ihany an niverenako. Zao jere, eo amin'ny télé eo ianao no mandany ny andronao. Nandamina ny akanjontsika ko. Ss. Na dia tsy tokony hiteny ary aho dia lasa miteny ary miakatra ho azy ny feoko azy ny tena tsy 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 rariny kosa izao ataonao izao e! Tsy makarakara tokantrano mihitsy ianao amin'izany ary inona izany may any an-dakozia any izany? Oay! Dia moa izany izy ry Eliana. Doranao koa ny laoka. Andro efa miray sasany izao mbola tsy vita izany ny sakafo? Mbola tsy vitako. Ss, vehivavy mandreraka mihitsy raha ianao ity ka. Humm. Vonjeo haingana izay zavatra may any an-dakozia izay aloha. Eh, raharaha ihany ity raha izao no tena fiainana ato ka. Ss. Aiza ve rangahy dia tsy misy fiainana milamina ny tena efa reraka. Humm. Inona re ny atao e? Marina tsy mahakamo be izy izany. Loza fa ataoko may tao ny lasopy e! Maninona? May hoa ny laoka. Lasopy? Ie, lasopy no nataoko tao dia may. Fa ahoana lasopy ve dia ho may ry Eliana? Fa firy firy ny rano nataonao tao? Eraka an'ilay vilia baolina kely ilay baolina kely fasiana lasary iny. Ndry gaga ianao. Zany ve dia tsy fantatra hoe lasopy zany anie rano be manasaka ny vilany zany ny atao hoe lasopy zany? Ko za ve nahalala fa ataoko fa zay dia mahamasaka azy. Dia tamin'ny firy izao ianao nijery an'io laoka io farany? Tsy tadidiko intsony, mety tamin'ny 11 ngambany. Fa amin'ny firy izao aminao, amin'ny firy izao ora izao? Amin'ny iray sasany. Tsia. Na tsy te ho tezitra ary aho tsy maintsy tezitra foana aminao. Hum, mieritrereta ianao ry Eliana fa tsy tsisy tokantrano ohatr'izao mihitsy e. Tsy milamina ny tokantranontsika raha izao foana ny ataonao. Sy azo atao an'io moa i Haja. Aa, mialà ianao fa mahakamo be any ataonao. Andao aloha tsika hihinana any amin'ny hotely androany fotsiny. Dia aza averina intsony ny zavatra ohatr'izao fa tena mahasorena a. Eny hoa. Manahoana tompoko ô? Manahoana? Inona ny anao izay? Ay, mba hitady kely an'i dokotera aho madama. Ay, mandroa. Mipetrapetraha aloha ary e. Ao izy e. Dokotera zao amin'izao tsy tsy aty mihitsiny. Zany ve? Ie, misy formation nataony zay any Tanà dia lasa any izy. Tsy eto mihitsy izy androany tontolo. Dia ahoana izany nefa za ty tena voa mafy. Fa inona mahazo anao? Ngambany izy ity tazo mahery madama fa ny lohako izany mavesatra tena sady maharary, za fanina mahamay ny hafanako miakatra be, indraindray aza mandoa mihitsy aho, tsy mahatelikana fa vao mihinana kely roa sotro dia mandoa, aty amin'ny lamosiko aty aho mila tsy ho zakako mba asiana teriterenina ankizy tao an-trano ihany fa tena tsy tantiko intsony dia aleoko namonjy dokotera e. Zany e! Ie. Ao ary fa afaka mandray anao aho e! Misaotra betsaka madama fa avotra ihany aho zany. Fa ahoana tsara ny fandeha ilay izy? Mahamay be hoa dia ny tenako manontolo, ny lamosiko, ny lohako dia ohatran'ny misalebolebo vao mandrapaka sakafo roa sotro aho dia fofon-kanina fotsiny aza indraindray dia misalebolebo te handoa. Dia mangovitra tsy mety mahazo hafanana amin'ny hariva. Ee, anona no mahazo anao ny hari, marary ny vavoninao. Zany ve nefa ohatry ny tsy mparary vavony any aho madama a! Tena zay io ka! Ao fa omena fanafody ianao. Hay e! Zao a! Eny tompoko. Ty misy fanafody ty. Hohaninao an, isaky ny adiny iray. An? Isaky ny adiny iray? Sa alao ndao ataontsika isaky ny adiny roa e! Satria efa marary be ianao manko. Mangovitra moa ianao amin'ny alina? Eny tompoko. Zao ary aho efa mitady hangovitra. Ataovy telo rangaha. Ataovy telo indray mihinana dia indroa isan'andro ihany. Za, ohatran'ny matotra ve izany resahanao izany madama fa ohatran'ny iza no tena marina fa ohatran'ny miovaova be anie izany fitenenanao anazy izany iray isaky ny adiny iray sa isaky ny tapak'andro sa ahoana? Le niteneniko anao farany teo aho Iny fotsiny no araho. Dia maraina sy hariva zany sa amin'ny firy no mihinana azy? Dia izay mampety anao fa tsy maninona io na maraina na atoandro na hariva. Hay, inona inona moa zany anaran'ity fanafody ity? Malox iny, fanafody vavony. Hay. Firy firy ny isan'izy ity zany? Plaquette roa? Ie. Ireo plaquette tena efficace be iny fa aza matahotra ianao. Hay. Nampahagaga ahy mihitsiny, za tsy mba mparary vavony hatramin'izay, kay zany marary ny vavoniko, za aty mangovitra isaky ny hariva ity, loza an! Ie. Dia ny consultation anao izany 75 000. An? 75. Ouais. 80 aza kay ka. Inona ny marina madama? 80 000. Ka ohatran'ny tsy izany ihany ny consultation-n'ny dokotera iny e. Ohatran'ny 50 000 ny azy e. Tsy dokotera zany fa za hafako. Mba ataovy 60 000 moa madama fa le fanafody ko aza anie ty vao hovidiana za tsy niomana amin'izany e. Le rangahy ty koa aiza koa misy an'izany mandeha dokotera dia miady varotra e! Eto aty ary e! Misaotra betsaka madama, zay ary aloha fa ilaozana ianao. Eny ary. Dia mba ampidiro kely anie le olona manaraka ao azafady e! Io! Raha izaho nareo, aleo miandry an'i dokotera aloha fa ohatran'ny tsy mazavazava le madama ao. Tena marina e! Inona daholo moa izany ity fangaron-daoka nataonao ato ity e? Ravitoto. Ary inona? Dia karaoty. Maty andry gasy ianao an! Ravitoto sy karaoty? Dia poulet de chair. Ha! Fa maninona e? Mazotoa. Taoko tsara e! Eny e! Mbola tsy fahitako aloha ity. Ary inona izany jus nataonao izany? Le jus noteneninaoko, voatavo. Maty Andriamanitra o! Inona? Voatavo no teneninao tamiko ve? Hitako mahatsabotsabo ka ohatr'ireny inona ireny? Voatango fa tsy voatavo! Ko za ve mahalalako zay ny ahy no henoko. Mba mihainoa tsara ianao fa manimba zavatra ohatr'izany ka! Fa ataoko tsara e! Inona koa no tsara amin'izany eo? Mandreraka mihitsy ianao ka! Za ary tia an'le iziko. Fa maninona moa izany ity karaoty ity no narotsaka ao ato anaty ravitoto e? Fa raha mba natao lasary mitokana? Ataoko legioma mitambatra io e! Tsy mahay miaraka anie izao zavatra ataonao izao e! Mety izao ko! Sady misy calcium io an, misy vitamine io. Ka rehefa forcer-na hety ve moa tsy hety? Mazotoa moa fa tsara io e! Ah, tsy maintsy mazoto fa noana e! Mba ankasitrao koa moa ny zavatra ataoko fa dia kianinao foana. Farany aho kivy manao an'ilay sakafo. Ao fa hiezaka hankasitraka re ry Eliane a! Fa zao ary Haja, andao tsika mba hitsangatsangana any amoron-dranomasina indray. Ka aloha hisotra an'ity voatavonao ity. Ah! Henonao ve izany? Hoe ahoana tsara? Andao hoa tsika mba handeha hiverina any Majunga indray. Tadidinao ve tamin'le firy taona lasa izay? Hum. Hanao inona any? Mba hitsangatsanganako. Za mba ohatran'ny te hilalao rano indray. Sady tamin'iny ange aho niaraka tamin'i Neny sy mbola tsisy ambiance mihitsy fa raha miaraka aminao aho zao hafa mihitsiny. Ka nga za heverinao hoe manana fotoana ao amin'izany? Za indray ianao. Ka ny nandehanako tany tamin'ireny anie nitondra marary e! Fantatrao moa izany atao hoe dokotera? Tsy tompon'ny tenany fa an'ny marary. Eny e, ka mba manokana fotoana dia ndao aloha tsika mba handehandeha indray. Ka mbola miandry fotoana malalaka izany ko. Ary raha mandeha ianao e? Sh, aiza koa ny hapety an'izany? Ka efa te handeha ianao ko. Ka le miaraka aminao mihitsy nge no tiako e. Eh eh. Ianao koa toa ohatran'ny tsy mety mahatsapa ny tsy fetezan'ny fotoanako mihitsy. Ary efa voasasanao moa le blouse-ko iny fa efa handeha anie za ty e. Blouse maty a. Fa ahoana? Adinoko indray e. Dia inona izany izao ny hanaovako? Za anie ndeha hiasa e. Fa nga moa tsy maintsy manao an'ilay blouson-n'ny dokotera ireny foana? Ko maninona raha ireny ireny an-koditra ireny aloha mba andraisana marary? Tsy adalan'ny fanjakana no nampanao blouse fotsy ny dokotera. Misy dikany izany. Ianao indray izany ny hanova ny fomba fiasanay any amin'ny hopitaly e? Sy manatsaro-javatra be koa nareo ka. Efa taona maro lasa izany ny fomba fiasa tao. Dia ahoana? Sy iny aloha anaovana iny maloto iny ary e! Dia rahampitso sasako le iray. Dia tsy menatra ianao miteny an'izany hoe anaovy iny maloto iny a! Ko tsy voasasako ary ianao koa izany. Laozanao mijery télé fotsiny. Andeha zao dia eo amin'ny télé eo indray ianao. Ka ny télé natao hojerenako. Iza zany nijery an'io? Ianao no marary? Eny dokotera. Fa angaha marary mafy izy izany no tsy afaka mankany an-trano na any amin'ny hopitaly? Nihombo be le nahazo ahy fa efa tany aminareo ihany anie za tsy haiko ny tenenin'le fa vadinao tokoa moa le madama iny azafady sa? Ny tao aminay ve? Ie. Fa olona manao ahoana aloha izany? Olona fotsifotsy lavalava iny, lavalava volo iny izy. Eh, vadiko iny. Izy nandray anao tao? Izy nandray anahy tao dia io io ny taratasim-panafody nameny ahy dia tsy haiko na mifanitsy amin'ilay mahazo ahy na na ahoana fa marary vavony hono aho izay aloha no teneniny. Fa inona sy inona no zavatra mahazo anao? Fahazahoako azy aloha ohatry ny tazo mahery mihitsy e! Mangovitra be amin'ny alina vao harivariva iny dia tsy mety mahazo hafanana, mahamay be, ny lamosiko marary. Eh, tazo mihitsy izany ka! Dia dia iny ny fanafody nomeny ahy. Malox? Za, Malox. Angaha ianao marary vavony? Aha. Inona re izany nataon'i Eliana izany? Marina tsy hamono olona mihitsy izy raha izao no mitohy. Eh, dia manao ahoana ianao izao aloha izany? Malemy tanteraka aho, vao mitsangana aho dia fanina, miarina eto am-pandriana aza aho dia mihodina ny tany aman-danitra. Tssy. Andraso fa misy traitement hafa mihitsy indray izany tokony ho ataonao. Fahazahoako an'le fanafody nomeny ahy koa tena tsy mandeha amin'izay fandehana. Anaky telo ny iray mihinana ny izy koa ary anie tsy niteny hoe maraina na hariva fa izay tianao hihinanana azy hozy izy dia tsy Mety daholo izany fa izany hoe le aretinao koa no efa mafy loatra dia tsy nety taminao ary le izy izany ko. Mba jereo, karakarao dokotera fa. Efa ho herinandro latsaka aza. Efa voan'ny aretina ohatr'izao foana angaha ianao ity? Efa ela aloha no voa farany fa nikaramarama tany ambany andrefana tany. Eh! Miverina indray le izay mihitsy no nahavoa ahy. Manga koa moa miakatra dia io no tena sakafo hohanina any anaty ala any. Mihitsy fa izany daholo ny fotsy sy ny aretin'ny olona amin'izao. Ity aloha ataovy kely eo ambany helika anao ao. Ay! Ah, sary kitikitika dokotera. Ianao ihany no mametraka azy eo e. Ay, ka za indraindray na zaza manao azy rehefa hetsika mibitaka ko. Ary nga mipetra-drery ianao ity? Ie, mipetra-drery aho. Lozan'ny ankizy e. Lozan'ny ankizy ahoana? Lasa izy, lasa ny zalahy. Eh! Maherezaka atao ahoana izany? Ary tsy niteraka nareo? Tsy niteraka ay. Humm. Ary mangovitra be mihitsy anie ianao izany e! Ka mitady hihetsika indray fa harivariva ny androko angaha ianao. Tssss. Ah, toa aty amin'izay ve eo ambany helika eo? Izany hafananao rangahy ty! Mahatratra firy? Efa ho 39? Marina tsy tena hafanana be mihitsy a! Nefa ianao mahatsiaro mangatsiaka amin'izao? Tsy mahazo hafanana mihitsy ny ako. Tazo mahery ity anao ity. Raha izao no mitohy ahiako hiditra hopitaly ianao a! Dia ahoana izany? Iza no hikaraka? Aza ampidirina hopitaly aho moa dokotera. Ka eo izany izao ny olana. Aleo mba karakaraina ato an-trano ato ihany aho raha mba manam-potoana ihany Ka misy olona ianao. afaka hirahana hividy fanafody ery ve e? Misy an'ilay zanak'anabaviko izay any azoko antsoina amin'ny telefaonina ka. Sady izy akaiky ihany. Antsoy izao dia izao ary fa misy fanafody tsy maintsy vidiana maika ity. Eny ary e. Fa hanao inona aty amin'i ry Neny moa tsika e? Humm. Vohay fotsiny ny varavarana dia miditra ianao fa aza be fanontaniana. Tsy azoko mihitsy. Dia antsoy izy raha ao. Ody! Ody Neny a! Mandroso! Hay! Hay ve nareo mivady e? Manahoana? Salama tsara. Inona ny vaovao toa tonga tenantenam-potoana? Misy vaovao kely. Eh, vaovao be e! Zay angamba ny azoko ilazana azy. Vaovao be. Tonga aty izay mivady. Ny tena marina izany hanatitra azy aho. O ry Haja, tsy azoko izany an! Io ny zanakao aloha dia mba former-o kely fa tena tsisy n'inona hainy mihitsy amin'ilay resaka tokantrano e. Tena vao maika maizina amiko. Hanatitra azy aty aminao aho dia avereno taizana indray mandeha izy dia rehefa mahay ny zavatra rehetra, ampianaro fiainana, dia rehefa mahay ny zavatra rehetra izy alaiko indray ho any an-tokantranoko. I Haja, fa inona ty ataonao? Zay no izy e! Leo be mihitsy aho amin'ilay korotana lava ao an-tokantranontsika. Dia sahinao ve manao an'izany? Fa inona ny olana? Za anie tsy midika hoe hisaraka aminao e! Fa former-n'ny reninao tsara aloha ianao satria tsy fantatro sao dia tsy nampianariny anao izany tamin'ny ianao nipetraka tato. Koa maninona anefa raha mba nitenenina aho tany an-trano aloha fa tonga dia aty amin'ny reniko no manao an'izao fihetsika izao? Ka raha hiteny anao any aho dia tsy hety handeha ianao. Hum? Zao nge manambara fangalana baraka direct mihitsy e. Reninao io ko inona no maha manala baraka amin'izany? Reny niteraka anao io? Tena tsy mety amiko intsony fa tena leo be amin'ilay fiainana tsisy ininona hainy mihitsy. Fa hono hoa aloha tsy mba azo nalamina tokoa ve izany problème anareo izany e? Alamina ahoana e? Tsy hitako izay vahaolana amin'izany fa avereno ampianarina fiainana izy. Mazava anie izany teniko izany, tsy mahandro sakafo tsy hainy, mandamina trano tsy hainy, manasa lamba tsy hainy. Aiza hisy renim-pianakaviana ohatr'izany? Sy rehefa zay no tiany neny dia avelao aho hody a! Dia aza lalaina aty tsony koa aho. An? Zay ny teniko. Aza miteny an'izany kosa ndry fa ndry izao ny fahadisoana. Za mba gagako. Humm amiko izany fanambaniana tsotr'izao. Ndana ianao mitady ry vehivavy izay tianao sy ilainao koa. Za zany tsy ilainao tsony. Tsy azonao ve ny teneniko teo e? Tsy hisaraka aminao ny tanjona, fa ho fanatsarana ny fiainan-tokantranontsika hananana fiainana mitovy amin'ny an'ny olona. Fa maninona anefa raha notenenina tany an-trano ahako? Ka isan'andro aho tsy hitanao ireny miteny anao ireny foana? Tsy henonao mihitsy, ary tsy vitan'ny hoe tsy henonao ary fa efa tsy hainao rahateo ilay izy, ka na hiteny 1100 ary aho rehefa zavatra tsy hay aho dia tsy hay. Tsotra sy mazava ny ahy ny tiako hatongavana. Mipetraha aty amin'ny mamanao ianao mandritry ny 3 volana, aleo ferantsika hoe 3 volana dia mianatra fiainana ianao, sa hitadiavana école mianatra fiainana? An? Sh! Aiza koa nisy an'izany? Ka aiza ny hafantarako? Dia ahoana ry Neny e? Ahoana ny hevitrao? Humm, ka izay ataonareo ry rankizy a! Zay a! Andeha! Nanako. izao ataon'se izao ry Haja? Eny e! Sady tsy mety ilay izy kanefa mety amiko. Inona izao no mampety an'izany? Ka zaiko, mitady fiainana tsaratsara kokoa zahay. Mahamenatra be ny ato ry Mamy e! Hitako ihany aloha ireny fa ny tiako tenenina ange dia izao ry Haja e! Maninona moa izy raha mba ato an-trano no former-na mba ampianarina tsikelikely fa dia nalefanao any amin'ny reniny ve tena manala baraka antsika ange izao ry Haja e! Humm tsy zakako tsony ry mama. Mba ny toerana misy ahy alaivonao sary an'eritreritra hoe za dokotera nefa dia olona ohatr'ireny ny vadiko. Ko na izany ary ko. Zay koa aloha ny olana amle maka vady olona tsy fantatra e! Tsy mba nifanerasera taminy akory fa vao indray mandeha mijery dia efa raikitra. Za nefa niteny anao ihany tamin'ny voalohany hoe maninona raha mba fantarina tsara aloha izy zay vao atao ny raharaha fa ianao ohatra maika ohatran'ireny boka anambady ireny. Nga misy azo atao tsony fa dia zay ny atao hoe fitiavana ko. Dia ahoana zao izy ny mason'ny olona mijery amin'izao? Ka ohatran'ireny hoe mpivady mba misy zavatra natao misara-toerana kely ireny ko. Eo ve dia Iza no tsy haharaka an'izao e? Ka izy anie mbola hiverina ato ihany e! 3 volana ihany. Ary na izy sahin-jaza iny ary tsy hita tara amin'ny retraretra hoe noroahanao tato? Dia iza no afa-baraka amin'izany za ve? K'iza indray? Oh! Izy no afa-baraka amin'izany raha mitantara an'izany any amin'ny manodidina any. Raha sahala amiko aloha maninona raha averina izy dia na zara anie vonona hampianatra azy e! Raha izay ny olanao. Tsy hay ange! Matoa iny tsy nahay a! Efa hatrany an-tranon'ny reniny mihitsy iny no efa tsy nahay. Dia mety hoe ilay reniny koa izany tsy mahay Matoa mitovy tsy aminy. folaka ilay reniny hatramin'izay niainany izay dia tsy ho folaka intsony iny. Fahitako izay. Ahoana izy no tsy nahay hatramin'izay ko vetivety eo izy hahay. Ary hitako ry mama isaky ny mankany an-tranon-dry zareo tokoa any, tranon'ilay mamany koa any dia tena misaritaka. Ratsy Ary kay izany ilay reniny mihitsy an no ianaran'ilay zanany. Tsy adala ange ny vazaha ry Haja namorona an'ilay fitenenana hoe tel père tel fils e! Ze adala no toa an-drainy. Nenao zany ze adala no toa an-dreniny. Tena marina nenao. Ka tsy tsy hoe hiresaka azy ny ny antony hiresahako aminao androany e! Fa hitedavy vahaolana hafa zay zany no tena tiako hatongavana. Dia ahoana re izany e? Ary hono hoa, hevitra hitako ity. Maninona raha ampanaovina formation hitanao any amin'le mpampianatra coupe couture ireny, ireny manko misy hoe décoration intérieure sy ny sisa sy ny sisa, mba mianatra mandamina ny ao an-trano. Efa niteny anazy an'izay ihany aho fa lazainy hoe aiza misy an'izany école izany hono ko. École be da be koa ve hoa dia inona ary no nareo efa tsy hanao mihitsy? Ka zao anie e, tsy resaka coupe couture sy décoration no tena olanay ato an-trano ato fa fiainana ankapobeny mihitsy. Manao laoka izany an, eritrereto mama fa. Nisy fotoana tato aminay indray mandeha izay an. Ravitoto a! Toa nafangarony tamin'ny trondro ve izy izay? Maninona? Ravitoto a, trondro a, karaoty a. Natao lasary? Aa, natambatra ray. Tao daholo. Eh, sy aho hoe ry Haja e. Mahamenatra be anie ilay izy e. Ka ampianaro any amin'ny cuisine indray izany k'inona moa? Tokony hianarany daholo izany ny coupe couture ray a, décoration ray a, cuisine ray a, dia inona koa? Dia aiza koa misy école mianatra manasa lamba? Fa angaha trano manasa lamba ry Haja? Maninona raha hividianana machine fanasana lamba izy e? Ka angaha izay ihany? Dia ahoana koa ny école mampianatra mikarakara vatana? Any amin'ireny mpanao esthétique ireny. Tsy mahay mikarakara vatana koa anie iny e! Nefa ohatra mba metimety ihany ny fijeriko azy e! Ka za no manondro azy hoe zao atao, zao atao. Ah tena marina ve izany ry Haja? Dia isan'andro aho izany dia ny asako efa manahirana ahy dia mbola hitarika azy manao hatahotra ny zazakely? Tsy nahita olona ohatran'iny aho, marina e! Dia ahoana izany e? Ka zay iny efa nalefako any iny izy ko, avelao aloha ho tapitra ny 3 volana dia ho hitantsika eo. Le izy koa nge ry Haja ny tena marina tokony hoe rehefa iny aloha ny hoe iny izany ny anjaranao dia tokony manaiky an'ze zava-misy rehetra eo ianao ange Mama, e. henonao aho. Za anie tsy hoe hisaraka aminy e, tsy azonao le tiako atao. Ka efa misaraka ianao zao ko. Mampianatra fiainana azy ny tiako hatongavana. Eny ary. Ataontsika hoe tapitra ny 3 volana. Dia hiverina hody ato aminao izy. Ie. Ka raha tia ary ny teo ihany ny teo dia ahoana? Dia ho averina hanao formation fanindroany indray? Deuxième séance? Za aiza moa no tonga dia hamerana hoe ny teo ihany ny teo e? Aiza ny halalanao an'izany ko? Io nge rehefa tsy hidirany ry aza dia tsy hidirany e! Hum. Mba zanak'olona inona koa re ireny e? Manahira-tsaina izy izany. Izao aloha no teneniko anao ry Haja, rehefa mba manan-janaka ianao any aoriana any dia mba ampianaro ny ankizy dia mbola kely dia ampianaro fa aza avela hihantahanta fa izao izao a, sady manahirana manahirana anao a, manala baraka antsika. Ary hono hoa, ny zavatra mahagaga ahy dia ity, nahoana za lehilahy nefa mahay mahay fiainana noho izy vehivavy, inona ny antony, inona no mahatonga an'izany? Izay no teneniko anao tokony fanazarako anao tamin'ny mbola kely nga adinonao? Zay tokoa angaha. Zay ange ilay izy e! Nga io haihay fahatany fa tsy maintsy Aleo aloha tapitra le 3 volana ry mama a! Iarahantsika mahita eo. Zay ve ny hitanao fa mety e? Humm efa any izy efa 2 andro zay. Dia mbola tsy niantso? Sa efa niantso? Tsy mbola niantso aho aloha fa izy koa anie tezitra tamin'iza nanatitra azy tany. Nga? Maninona raha mba antsoina e? Ka raha hiantso Vadinao ange iny e! Aleo rahampitso antsoiko fa izy koa anie mahay vava be dia mandreraka e. Saharana ianao ry Haja marina. Aureliana, efa nivalo anie sao dia mbola ao am-pandriana ihany ve ndry? Humm, inona no mahamaika ry Neny a? Inona no mahamaika ahoana, vehivavy anie ianao e? Ka za mbola te hatoroko. Hum, aiza moa ny vadin-dry no tsy hanao an'ireny? Rariny mihitsy izy raha nanatitra an-dry aty. Sy ny neny koa moa aza mitabataba vao maraina eo fa mandreraka e. Ka efa tsy mety intsony izao ataonao izao ka. Tsangana teo haingana. Sintomiko eo ity bodofotsy ity fa mandreraka mihitsy. Tsy oka fa ny olona mbola te hatory. Tobako ny rano mangatsiaka eo ianao a! Inona koa ary ity ataon'i Neny ity e? Raha hendry izao ndry a, tokony ndry daholo no manao ny raharaha ato an-trano. Hatramin'izao ve dia mbola za ihany? Humm, kamo aho Neny a! Mba menatr'olona ry Eliane a! Ohatran'ny hoe za no tsy mitaiza, za no tsy manoro hevitra anareo amin'izay tokony hatao. Maninona izao raha mba manontany hoe inona ny atao farafaharatsiny? Toaka efa nanasa vilia aho le maly e! Neny koa zany mila vaniny tsy haiko mintsiny. Raharahan-jazakely izany ny andriako hoe inona inona. Ndry ity izany izao efa mba mahay mahandro sakafo? Tsy vonona hianatra an'izany mihitsy. Sh! Ty, ty Neny a! Fa iza izany? I Haja. Za tsy handray an'ity izany. Allô? Hay! Salama ka! Ah! Io izy ka! Io izy fa izy hono tsy handray ny telefaonina-nao e, tsy azoko mihitsy. Tsy mety izy! Ka tsy hitako izay hatao re ry Haja a! Ary maninona moa raha mankaty mivantana mihitsy ianao e? Hum. Eny ary e. Hum. Veloma. Tsisy hafatra? Ahay, mandra-pihaona ary. Inona hoe? Ka ndry no tediaviko inona ahoana? Hum. Tsisy mahandro indray izay ny sakafony dia mitaditady ahy. Aza dia miteniteny foana re ry Eliane a! Za anie no ohatran'ny tsy tia azy intsony a! Leo be aho. Ianao ity dia ny hanala baraka ahy mihitsy ny tanjonao. Hanala baraka an'i Neny ahoana moa? Olona efa aterina aty an-tokantrano aty ve dia inona mbola itiavako an'iny? Aleoko mitady olon-kafa. Ka efa, matoa izy an, miantso anao, matoa izy mbola mitady anao dia mbola tiany ianao izany. Ka izy tia ahy fa za tsy tia azy intsony e! Tena manahirana mihitsy ianao ity ka! Ka ataovy amin'ny toeran'i Neny ary e! Ianao izao ve naterina any amin'ny ray aman-dreninao? Izany ve tsy midika fisarahana? Tsy voatery ho fisarahana izany, f'efa trop loatra le nataonao, fitazana aza ny ataony. Za aloha Neny tsy mila tsontsontsony tsony a! Aza dia be amim-po eo e! Sao rahampitso na rahafakampitso na afaka iray volana vao hoe malahelo aho, malahelo aho. Ataoko inona? Fa inona ity ataon-dry ity ry Eliane? Olona manambady ndry nefa mitondra lehilahy ato an-trano? Io izy io ko, tsy hitako intsony izay ambara fa io izy. Ary ianao koa moa mbola inona ihany no ataonao aty? Tsy efa vita ve ny fitsaboana nataoko, mbola inona ihany? Ka rehefa tsy karakarain'ny dokotera izy maman dia aleo mba karakarako fa za koa anie mahavita anazy e. Maman maman n'inona? Tsy efa vita ve ny fikarakarana tokony nataonao tamin'ireny fitsaboana ireny ka iny ihany no mbola alehanao aty? Ka tsy fitsaboana ara-batana intsony ry neny izao a! Fa fitsaboan'ny foko. Andriamanitra ô, fa inona ary ity ataonao ity ry Eliana? Zay no izy zay ko. Tena manala baraka mihitsy izany razaza. Ary ianao koa lasa ianao mandeha any fa tsy ilaiko miditra aty an-tranoko aty. Dia raha roahan'i Neny izy dia za koa hanaraka azy zany. Azo atao an'izany aho moa maman fa tena tiako anie ny zanakao tena karakarako mihitsy izy. Mpanjaka kely tsy mandray ravin-dena mihitsy io ry maman avy tonga any amiko a. Zay mihitsy no tena mety amiko. Ndry ity tena tsisy saina mihitsy. Dia miteny an-dry aho izay ry Eliane a! Ny dokotera anie niteny hoe ho avy eo e! Tsy te hahita loza eo aho. Alao izy ho avy eo ko! Inona no ndrariako an'izany? Alefaso mandeha any io olona an-dry io e! Tsy mihetsika eo ianao an! Alao ho avy eo izy dia hita eo ny ataony. Ohatran'ny ho grave izany fa aleo aloha ny handeha ka! Elah ty koa toa kely fofon'aina. Zany ve mba fitiavan'lah anah? Manahoana daholo nareo? Hay ve manam-bahiny nareo e? Salama daholo e? Salama tompoko. Io, io lehilahy io no vaovao. Mifona ry Haja. Fa ahoana e? Mifona fa tena Nanao hadalana be anie ity Eliane ity e! An? Ka, ka io lehilahy hoentiny ato io anie lazainy fa olona miaraka aminy e! Hay ve? Hadalana hadalana ahoana ry Neny a! Olona efa tsy tia ahy intsony ko tsy aleo izay olona tia ahy no hiditra indray. Eny ary e! Tsy maninona ary fa afaka mandeha. Mahazo mandeha mihitsy koa ianao. Fa aiza no tena marary anao ity ry Haja? Nga hitako hoe ato na ato fa tenako manontolo fotsiny no mavesatra be. Hum, tena Sao dia mba henjana. tratran'ny fatigue ary ianao ity? Enga anie tsy ho izany. Nareo koa anie manao reraka loatra e. Tsy hita intsony izy ity ry Papi a! Efa izay ny fiainanako. Aiza ve ko na andro na alina tsony ny olona dia tsy mba misy fakana aina fa dia lasa foana ko. Ilay izy koa aloha ry dada ny fahitako a, tsy aretim-batana ny azy fa ohatran'ny any amin'ny sainy sy ny fony any mihitsy angamba misy fahavoazana. Ohatran'izay ny fandinihako an'i Haja io. Fa angaha moa se marary fo? Humm, tsy hitako izay ho tenenina amin'izany. Eny e! Na izao faharavan'ny tokantranon'i se izao aza anie aiza moa no tsy handreraka ny sain'i se? Izany mihitsy. Tsy haiko ohatry ny nanaonao foana ihany tamin'iny ko. Nahoana ary izy no tsy tato an-trano ihany no nampianarina izay tokony tsy hainy rehetra fa halefa nody? Efa niteny azy an'izany aho ry dada a! Efa nananatra azy an'izany mihitsy aho fa tsy nihaino ahy izy dia izao no niafarany. Izao anie ilay noteneniko anao ry Haja e! Ity no tonga amin'ilay hoe nampoizina ho may ve ny trano tsy navoaka ny entana. Raha fantatra fa tsy nety hatramin'ny voalohany anie tsy natao ilay izy e! Fa ny ahy ny eritreretiko dia mba hanatsarana zavatra kanjo moa iza nanam-po. Dia tena tsy nety niverina intsony izy izany? Diso efa nisy lehilahy tao an-trano tao e! Ny tena ratsy amin'ilay izy koa anie se nanapa-kevitra irery fa tsy mba niera tamin-dreniny se na niera tamiko akory e! Fa dia izay eritreritr'i se tany fotsiny dia izao. Ka izay ny ataoko hoe iza moa no nanam-po hoe tsy nety e? Efa rano raraka ireny. Izany no tena hoe tsy azo raofina tokoa. Na izany koa ary aloha ilay kalakely koa toa vetivety dia nahita vadiko. Toa tsy mbola vao tapa-bolana izay sa mahery kely? Iray volana teo ho eo angamba izay no nipetrahany tany amin'ny mamany tany. Tena henjana, tena niaiky indray hoe aiza koa ianao nahita vady ao anatin'ny iray volana izany. Dia inona moa izany fa dia mamoiza ry Haja, mitady vaovao indray. Ehehe. Manova ny mety. Dia mba mandraisa lesona. Ny olana fotsiny anie raha hoe hanambady izao dia ny divorce mbola tsy vita e. Dia ahoana? Miandry ny divorce zany. Teraka olana be dia be mintsiny izy ity fa dia atao ahoana moa fa efa zao zany ny zava-misy ka. Sady inona koa moa no mahamaika anao amin'izay hanambady izany e? Aa, za anie tsy hoe maika e! Tsy maika izany mihitsy aho fa. Diniho tsara mihitsy, alaivo ambony, alaivo ambany. Na izany na tsy izany tsy maintsy hanambady ihany ko za ve dia ho tokan-tena mandra-pahafatiko? Norenesinareo teo. Garabola. Novelomin'i Solofo, Jasmin, Tojo, Simonety, Sahondra ary Aina.